Tsika miaraka e. Hello. Hitanareo a? Efa ela nananako an'ity pyjama lémurien ity fa tsy haiko hoe amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no afaka mba manao an'ilay izy. Azonareo? Miaraka amin'ny rambony ilay izy. Any am-piangonana izao nareo. Za zany a ah, te hiteny kely ho an'ny filoham-pirenena. Manomboka eto a dia atsaharo le miari-tory. Izay fereta-tory rehetrarehetra nataonao tamin'ity firenena ity izay dia nitondra antsika nankany amin'ny fahafahambaraka. Ka à partir de maintenant, maintenant, from now, na from now miteny allemand, tu vas dormir la nuit, monsieur. Il faut dormir la nuit parce que toi quand tu dors pas, nous, on est dans la merde. Donc tu vas dormir. Hmm? On va gérer le pays entre nous. Mais toi, monsieur Rajoelina, tu vas dormir. Pour les 4 mois qui te restent, tu vas dormir. Ok? Tu vas dormir. Bon, satria inona ny antony? Tsy nahita tory mihitsy aho alina. Tsy nahita tory mihitsy aho alina. Tokony handeha hivavaka tamin'ny miditra amin'ny folo aho. Tokony handeha hivavaka amin'ny folo aho. Tsy tafifoha aho satria tamin'ny telo maraina vao natory. Noho iny fatina hira niaretanao tory iny, à cause de la chanson dont, dont, tu vois? Fa noho izay tsy tsy fandehanako mivavaka izay dia saika handeha hanao vidéo aho izany. Saika handeha hanao vidéo aho izany. Ny olana dia izao, eh ilay iPhone 16 28 giga feno stockage saturé ny iPhone téléphone-ko izao. Tsy vao manokatra application TikTok aho, saturé. Leo aho, misy manelingelina foana amin'ny ny carrière-ko. Toa izay koa, ok aloha hanao live hampisehoko anareo fa nisy fotoana efa nividy nividy an'ity lémurien ity fa tsy haiko hoe amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no ahitanareo anazy. Dia io izy zany izao asehoko anareo zany izao izy io. Ny lémurien kely e. Lémurien kely e. Tsy tadidiko tsara ilay hira fa ilay hira moa zany io. Coucou daholo. Ah, tsy mivavaka nga nareo? Euh, aloha maka commentaire kely ah, daholo zay ah. Lanitra oh, hello chérie ah, za efa mikaly ah. Fa tokony hikaly koa aho zany zao fa vao mifoha mifoha aho tamin'ny 11 sasany ah. Tamin'ny 11 sasany aho no nifoha. Fa hikaly koa aho zao re veo. Bonjour. Ahoana ilay hira ry Vanessa? Tsy aleo ve ilay hira taloha ihany no. Ilay hira iny an, ohatran'ny rehefa izay ilay manao skoto dia hoe manana roa minitra nareo an, amoahana hira isika. Tena tenako nareo fa raha nasaina ataon'ny skoto iny an, sady tsy nisy vola lany an, vetivety dia vita. Le fond vert re ry tompo ô. Hitanareo tao amin'ilay route d'Isalo iny? Tena misy an'ilay razoky mitendritendry valiha iny. Ilay hira izany an, efa ekeko, ok. Ireny ny tsara feo eto amin'ny tanàna, ireny ny vokatra tsara, ny feo tsara indrindra afaka atao eto amin'ny tanàna. Ok, tsy maninona ary fa atao hoe ireny ilay izy. Fa teo amin'ilay vidéo re ry lanitra ô. Teo amin'ilay vidéo. Tsy mahay manao vidéo aho an, fa fantako ny fisian'izay fond vert izay. Ilay fond vert izay zany dia tsy hay hoe tsy haiko e. Tsy haiko fa ny culture de médiocrité moa dia miteny hoe efa io aloha misy dia hifaly io dia mifaly izany. Mifaly izay io, mifaly amin'ireny zavatra ireny izay, tena faly an, tena faly amin'ireny izay satria ohatran'ilay ilay fond vert hitanareo mpampiasa TikTok, ny fond vert ao amin'ny TikTok ary an mbola mivoaka kokoa. Fa dia tena hoe herinandro ve ndry ary manana ny clip iny sa ahoana? Andriamanitro o! Dia tena menatra ny tena ka! Menatra! Ah, salut Ruraurs. Coucou Kolo Vatana. Ah, bonjour Rova Rova Larousseau Larousseau. Tena nidoublena daholo mihitsy ilay anaranareo. Ah, bonjour bonjour voici le jour bonjour bonsoir Vanessa au revoir salut bye bye miaraka amin'ny hiran'i Jeu des îles. Zany ny olona mahavita mamorona hika sur place. Ah, kay le verliogre koa mamono maso ka. Io dia mahalao faty any ny maso tena io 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 io. Za manko hitsinjo ny maso tena. Ndriky sao dia lasa sao dia lasa manja be sady tsy tsy tsisy panda mihitsiny. Misy filtre io ko, nasiako filtre io fa vao mifoha tsinona. Fa za aloha tsisy panda e. Tsisy panda kosa aloha e. Ty filtre ty sao dia voafitaka nareo fa misy filtre io. Ah, tena tena ndry mihitsy kay le maki be an'i Joely kely tsy mampatory azy. Za mihitsy tsy mampatory an'ireny andro aman'alina. Tiako kindry Vanessa ataovy mihitsy fa adala be reo za koa ki tia anaro kala. Ah. Rianne, modia tena tia tanindrazana aloha zao dia mijereva billet mora fa lafo be izy. Tena ary zao hiezaka mody hanao PD mba hivoahana Madagascar ko zany tsy tena mody any. Modia tena tia tanindrazana. Tena iza zao hanao opération PD zao tena iza ny hakana visa za tedavy tena iza mody any. Mba resaho kely hono akia pasiteranay fa maneno be tsy zaka le lakolosy a. Tsy arako izany. I Andrea no miandry TikTok ny le hira rangaha fa le ty saika hanao an'le hira mihitsy ahako a fa hoy izy ny téléphone-ko hoe votre stockage est saturé ka raha misy olona mahavonona handoa vola de hividy téléphone de raisintsika tanan-droa zany. Bopomofo, Vanessa Manonga. Ry te bopomofo zany alphabet amin'ny teny sinoa satria za zany nanao nianatra teny sinoa nge za e. Teo amin'ilay bopomofo io aho no somary sahirana. Satria tsy vitan'ny bopomofo ilay teny sinoa fa mbola misy hoe le ton, le intonation. Taitra be koa hoe toa misy olona hafa ato an-trano. Taitra be hoe misy olona hafa ve ato an-trano fa ny pantoufle akory reto a maneno a. Dia misy fotoana za mipipi mifoha amin'ny alina mipipi dia voahisako tampoka ilay izy dia maneno. Io izy io. Dia maneno io, manao feo ana soavaly io. Raha ohatra hoe tsy afaka anaovana équitation ao Madagascar dia afaka andefasako pantoufle soavaly. Zay koa ne possible. Le solution kosa zany tsy tediavinareo mihitsy fa afaka misy ny solution be dia be afaka proposer-na e. Ah, fa andeha amin'izay aloha hisakafo fa te hampiseho anareo ny pyjama-ko fotsiny aho. Averiko aseho kely. Zay. Zay fa te hampiseho anareo an'ity fotsiny satria mahaviziko izany tena tsy hitako amin'ny fotoana ohatran'ny ahoana no manao an'ity. Fa ty efa nentiko mivoaka satria ilay izy rafolafy ihany dia nentiko mivoaka ohatran'ny hoe handeha hiantsena sy hanome nareo. Bon, ok zay, ok zay fa leo aho. Na za koa ary leo anahy. Na za koa ary manomboka ary leo anahy. Dia ohatranareo ihany ilay pantoufle. Za azo zareo, za tia zavatra ohatran'ny mikondrakondrana kely ohatran'io. Manana pantoufle efatra ohatran'ity aho fa amin'ny karazany. Dia ity izao soavaly. Dia misy iray izay lapin, dia misy iray izay saka, dia misy iray izay inona iny akoho sa inona tsy tadidiko. Dia samy manana ny feony izy. Dia arakaraka ny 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 humeur-ko ny anaovako anazy. Hoe amin'ity herinandro ity izany ilay soavaly aloha no anaovako, dia amin'ny herinandro iray ilay saka, dia amin'ny herinandro iray ilay bitro. Ah. Mety aminay cheftaine lovitoky ity. Eny tokoa fa tsy omeko. Tsy mba manasa hisakafo ve? Za tsy manao sakafo androany fa invité misakafo a any amin'ny renin'ny diaspora. Zay e, zay fa veloma daholo. Rehefa ataoko le clip, rehefa hitako ny fikan'le le TikTok teo, fa voanokatra le TikTok de to de hoe saturé le izy, fa tsy maintsy hamafamafa vidéo kely ato amin'ny téléphone ako ato de hitako hoe le izy avy eo kobonareo zay.